koa zay fa reo zandry ni-formevany ny hitantagna azy eto, satria ny tenanay moa zany, raha sitrapon'ny Zagnahary, de après 2 ans de hino ronono koa. Kanefa faly ary tena mahatsiaro tena ho faly mihitsy, satria nametraky raha soa ho an'ity faritany Toliara toy zay. Anaky Toliara no irariagny hitrandraka azy hampanatanteraka ny asa zay natao hatramy farany. Fankalazana ny 20e anniversaire io zany de amy 2016 toy ny fankalazana an'io 20e anniversaire io, zay hatao ny fomba mahamety azy amin'ny hôtel Hippocapo ny polo, zay andraisany ny autorité iabiaby eto Toliara sy fampahafantarany ny tantarany Comato any zareo rozy. De avy eo mitohy amy bureau ny Comato manomboka amin'ny 12 ka hatramin'ny 6 ora hariva, zay iarahana miliaria amireo mpiasany Comato teo aloha zay fa tsy miasa ato, na docker zay, na pointeur zay, na directeur adjoint zay, na mécanicien zay, na conducteur zay, zay teo aloha iabiaby de ho inviteva zay mbo velo hagnatrika an'io fankalazany 20 taonany Comato. Avy eo hiara-hiasa ia hisy koa ny mpiasa am'izao fotoagna izao zay mbola am-perinasa hiaraky eo iaby hanatanteraka an'io anniversaire faha 20 taonany.